Toboklasy tompoko vavy ankafaliana no erana aminao amin'ity takarivan'ny alarobia fa 7 ny volana febroary 2022 ity amitiavana ihany koa zany no anasananao anaraka indray ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevera vao miresaka ny datany 7 febroary zay tsika dia mbe ao avy-atsaina avy hatrany ny tantaram-pirenena niseho tamin'ny 7 hoentina amintsika ny vaovao mifanandrify amin'izay fa ankoatr'izay ihany koa ny lafim-baovao manodidina ny tontolo politika ny vaovao samihafa ihany koa mahakasika ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny firenena vahiny sy ny lafiny sosialy samihafa isany amin'izany tontolon'ny fahasalamana dia izany hitatitra amin'izany amintsika 7 febroary 7 febroary 2022 katroka mihitsy zany eto ny 7 taona nisian'ilay fihetsiketsehana sabotsimena izay ngano no atadiavantsika azy tamin'ny taona 7 teny amin'ny manodidina ny lapam-panjakana ny avoloha teny satria aina maro no nafoy raha maro no latsaka tao anatin'ity fihetsiketsehana ity dia nisy ny antoko politika ny fikambanana samihafa natsia izany daty lehibe izany ary tonga nanome voninahitra ny teny Ambohitsirohatra teny nanatitra fehezam-boninkazo sy nitondra fanehoan-kevitra samihafa. 7 febroary 7 febroary 2022 feno 7 taona katroka androany no nisy ny sabotsimena teny amin'ny lapany Ambohitsirohitra ho fahatsiarovan'ireo namoniny ainy tamin'ity raharaha ity dia nisy ny fametrahana fehezam-boninkazo izay nataon'ireo fikambanana antoko ary vondrona politika samihafa nisy antatra izany ny antoko HVM. Ny mamparadenana mafy ny tokony ampiarana ny didim-pitsarana momba ny raharaha 7 febroary. Nisy ny fitsarana ny voaka ary fitsarana mahefa ny tsara azy satria io fitsarana io dia ny tsara ihany koa izay etsy vahoaka liseho hatrany hatrany koa raha tena tany tena tantanàna i Madagasikara dia tokony tsy ho atao tsinotsinona izay lalàna velona na koa hoe izay didy manan-kery. Nilaza ny antoko monima fa mbola mitonitolona teto toerana ny filansalamanjorony teo fa mahita iraka ny velany tonga eto zahay hamerina sy hanamafy ny fianianana efa nataon'ny antoko monima hanoy ny tolona nalavo ireo tandrandreo ho tombotsoan'ny voaka malagasy manerana ny nosy tsy avelanay ho laraka tany fotsiny ny ran'izy ireo. Ny antoko master satariany Alara Marsona dia natsiaro ny datiny 7 febroary 2022 androany ary tonga nametraka fehezam-boninkazo teny Ambohitsirohitra.